Vatsim-pitahiana ho anao anio. Ny vatsim-pitahiana ho anao indray anio ry havana dia raisintsika any amin'ny Romana, Romana toko faha 12, ny andininy faha 17 ka hatramin'ny faha 18, vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Aza mamaly ny ratsy na amin'iza na amin'iza. Miomàna hanao izay mamendrika eo imason'olona rehetra. Raha azo atao, dia ataovy izay hihavananareo amin'olona rehetra. Amen. Hivavaka isika ry havana. Ry Andriamanitra Andriananaharinay izay Tomponay sy Mpanjakanay, voalaza ombieny ombieny fa harena ny fahasamihafana kanefa tsy mba izany no heveranay zanak'olombelona izany fahasamihafana izany fa mampiditra anay anatin'ny fandrohitana sy ny fifanoherana sy ny fisaratsarahana izany matetika. Soa ankehitriny fa nohavaozinao isa-maraina ho anay ny sitraponao izay manao hoe aza mamaly ratsy ary ataovy izay hevananareo amin'olona rehetra. Tariho an'ny fananao masina ary izahay Jesosy ankehitriny mba hahalala izay mbola manana alahelo aminay na nety tafintohana taminay mba hivavahanay sy hihavananay aminy satria tokoa dia izay madio am-po irery ihany no hahita anao Andriamanitra ary marina ny teninao fa sambatra ny mpampihavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra dia misaotra indrindra Jesosy malala Amen.